Miarabantsika indray tonga soa eto amin'ity vidéo androany ity. Androany tsika dia mbola anoy iresaka momba ny mamy ny aina ara-vatomanga mazava ho azy, saingy kosa eo amin'ny lafiny fahasalamana. Mandeha miparitaka be dia be any dia raha vakina reny zavatra rehetra reny opération de communication ataon'ny mpiaro azy sy ny pombanazy dia ny lahatsoratra koa ny mpanao gazety angamba tsy dia manadiady firy. Raha vakina daholo reny zavatra mivoaka rehetrarehetra reny momba ny fahasalamany mamy ara-vatomanga dia mampiteny hoe Randriamanitra ho faty raha efy ty rangahy ty. Tsy dia ho maro amintsika angamba ny tomany amin'izany fa saingy tsy any ny sujet androany, fa ny sujet androany dia ny fampahafantarana antsika hoe inona marina ny tena nazo an'io rangahy io, dia ny faharoa ilay dénoncer an'ilay stratégie andosirana mba tsy hiditra any am-ponja dia mamorona an'izao rehetrarehetra zao. Engane ka ahaino anao Andriamanitra tena ampiatra aminao an'izany hoe voan'ny aretina cardiaque zany. Tsy manana problème cardiaque en tant que tel, ohatrany hoe tena pathologie grave en tant que tel io olo io, ohatran'ireny le olona hoe manana insuffisance cardiaque reny na tena hoe simba ny valva, tsy zahany mihitsy, fa problème coronaire no ananan'io olo io, olana eo amin'ny artère bouché na mivily ohatran'izao le artère dia tsy micircule tsara ny rà sy ny oxygène dia tsy alimenté araka ny tokony ho izy ny fo. Io tsy zavatra hoe foroporonina fotsiny amin'izao. Nahoana no miteny izany? Satria expérience vécue zany. Za dia voan'ny infarctus crise cardiaque ozy tsika fahafantarantsika anazy, efa tena grave be dia nampidiriny hôpitaly en urgence dia notsaboina en urgence. Zany no afantarako ny zavatra rehetra ho ampafantarako anareo zao. Dia hita tao amin'ny scan coronaire, atao scanner zany mombamomba ny taova rehetra izay manodidina sy ilain'ny fonao. Natao scan satria nanao crise cardiaque, dia ilay crise cardiaque iny tsy hoe tonga fotsiny amin'izao dia mamoroporona fotsiny za zany tsy te hiasa androany dia andeha are atao crise cardiaque izy. Non, tsy zany mihitsy fa misy symptôme maromaro. Dia les symptômes, anisan'ny symptôme zany dia le sebotra lava, dia le misy rehefa en pleine crise dia misy douleur eto atao amin'ity le lavaka kely eto ity, dia misy douleur tena farak'izay tsy taty aty dia any amin'ny bras dia miakatra midangana be ny tension artérielle, zavatra efa symptôme efa mazava be le izy dia tonga dia hoentina amin'ny hôpitaly dia atao scanner ny coronaire, ny artère rehetrarehetra dia hita mibaribary be mihitsy hoe 1, 2, 3, 4, 5 firy ny artère na bouché na mivily kely ohatran'izao, ohatra miforotra ohatran'izao zany. Iny no tsaboina, tsy chirurgie zany io, tsy fandidiana fa intervention médicale le izy, ohatran'ireny le manala nify reny, fa tsy hoe chirurgie ohatrany hoe atao inona re, atao opération à cœur ouverte. D'ailleurs lazainy zareo hoe atao opération à cœur ouvert hono izy. Dray Randriamanitra anao aza maniry loza fa io renao efa dadaroan'ny Andriamanitra, fa tena Andriamanitra dia mbola tsy fay ihany, mbola tsy tonga saina ihany fa mbola mamoroporona zavatra tena farak'izay grave indrindra. Tsy raha ohatra ka hoe olana ara coronaire zany tsy misy opération à cœur ouverte dia donc miverina amin'ilay niteneniko teo le hoe natao angioplastie hono izy dia natao an'izao dia natao an'izao dia natao soin intensif dia hoy dia rehefa raha vakina le izy dia ohatrany hoe ho faty raha efy ty olona ity. Tsy zany mihitsiny fa intervention de prévention io nataony io. Manina izy manao an'io intervention de prévention io? Izy te andositra, tsy hoe andositra moa zany fa anakisaka, anahemotra ny fotoana izay tokony andianana any am-ponja any amin'le cellule le manara-penitra, fa tsy le ohatran'le cellule rehetra nanatsofohany an'le adversaire ny tany Madagasikara, fa ny amin'le cellule manara-penitra io tsy zavatra
grave be ohatrany tenen'le ohatran'ireny le article mipotry reny tsy le communication ataon'ny mpiaro azy a ny zavatra nahazo anazy satria raha ohatra ka tena hoe sujet à une crise cardiaque, à un infarctus izy a de efa atrin'ny ela izy no efa nanana symptôme marobe ary io rehefa misy ny symptôme de tsy misy alaharo fa tonga de miaingany ny crise cardiaque ny infarctus ohatra nazo ana tamin'ny 16 septembre 2022 zany mampatonga ana mampafantatra anareo hoe inona no antsoina hoe infarctus, inona no antsoina hoe opération, inona no antsoina hoe intervention, inona no antsoina hoe intervention d'urgence, inona no antsoina hoe intervention de prévention. Tsy nisy intervention d'urgence misy tao nahazo an'iny Mamarivato iny fa nivezivezy teo iny de ary amin'ny clinique de ary am'izao de ary amin'ny cellule de ary am'izao de ary amin'ny hôpital ndray fa mitaraina hony fa hoe izy se sent pas bien ohatray orangaty zany vraie crise cardiaque infarctus zany nge tsy voafehany zany hoe je me sens pas bien zany tena ohatray Andriamanitra no hitanao miariary ohatra zao hoe io raha fahafatesana fa efa mitazatazana anao de inona ilay intervention atao aloha ilay scanner ny momba ny artère sy ny coronaire nao rehetra de ao anatin'iny no pointena hoe ity tsentsina, ity vily, ity fragile, ity zao de ity zao de misy solution anankiroa na atao pontage na atao ametrahana stent nazo an'iny Mamarivato iny zao de natao stent zany ametrahana stent zany a zavatra tena intervention banale tena banal zany raha ohatra ka hoe aty amin'ny tany mandroso aty amin'ny tany misy matériel manara-pena ohatran'ny Île Maurice inona moa no antsoina hoe stent ahoana ny fanatsofoana azy ao amin'ny vatanao asina petite intervention eto na amin'ny akavia na amin'ny akavanana mety daholo ray am'ireo mbola io zao le point kely nena anaky efatra de ty ny anakiray fa nena anaky 10 stent napetaka tato eto natsofoka tena point kely bilitika kely zany tena intervention tena au millimètre près de atsofohana amin'iny le lavaka kely iny ny ohatran'ny pozina ballon atsofoka iny aloha mitsofoka voalohany indrindra de eto akaikinao eto hitanao be eo tsy misy anesthésie zany tsisy anesthésie générale tsisy anesthésie locale fa ola mahatsiaro tena be mifampiresaka be amin'ny dokotera manao an'izany hoe marary ve de zao azavainy le dokotera io zao le chirurgien cardiaque hoe zao zavatra ataoko de atsofoka le izy de atsofoka de hitanao eto misy écran be de hitanao eo ny atitsinainy zavatra ao amin'ny fonao ao hitanao daholo de atsofoka le petit ballon iny de souffleny de misokatra de le artère anao izay na tsentsina na niolika teo zany de misokatra ohatran'izao de rehefa misokatra iny de zay no natsofohana le stent ohatran'izao zay le izy de rehefa aveo tsoahana ilay fil kely nanatsofohana an'iny de asiny ballon tena farak'izay mafeto anatsetsehana izy fa sao de mivoaka aveo ny raha mantsiny de c'est extrêmement dangereux de anasenana an'iny de rehefa avy natao an'iny le pose de stent iny ianao de mijanona en observation am'le teneniny hoe soins intensifs fa tsy tena le soins intensifs ohatrany hoe le olo avy nanao AVC goavana be na hoe olo avy nididina cœur ouvert goavana be tsy zany zavatra surveillance médicale accrue zay le izy fa tsy hoe soins intensifs akory de ao anao pendant 2 heures fotsiny fa tsisy zany hoe atao pendant des jours zany de rehefa mivoaka avao anao de atao any amin'ny chambre normale hospitalisation ambulatoire le izy ina moa reny filazako zany le hospitalisation ambulatoire de hoe tsy miditra maraina anao de mivoaka amin'ny arivo zay ny principal le izy de rehefa mivoaka rehefa tapitra le 2 heures d'observation accrue
de alefa aty amin'ny box na chambre aty anao aloha makaina fa on ne sait jamais satria 6 heures il faut une observation de 6 heures de rehefa vita zay de mandeha mody anao de rapitso anao de afaka miasa raha tianao na afaka maka à petit arrêt maladie une semaine na zay ataonao de mety jiaby tout ça pour dire hoe ilay teneniny hoe chirurgie goavana be sous anesthésie laingy ilay teneniny hoe atao angioplastie de tsy mahataty an'le produit fantatrareo inona dikan'izany de hoe anatsofohana produit colorant am'le artère rehetra de zay no mampisongadina hoe oay ity misy ibouché oay ity misy mivilana oay ity ohatran'izao zay tsy misy mitovy daholo ny produit colorant na any azafady fa mefa mampime ihany nefa rany am'le hoe alefatsy la réunion hoe tsy mahataty an'le produit colorant hoe odry mitovy daholo rehefa produit colorant rehetra na ataonao any Inde io na ataonao any amin'ny HGRA io na ataonao any amin'ny clinique anao any lafy io na ataonao aty a France io na aiza mitovy daholo raha allergique amin'ny produit colorant ao amin'ny île Maurice ianao de allergique amin'ny produit colorant ary à Madagascar sy ary à Inde sy ary amin'ny l'hôpital Saint-Joseph sy Timone aty à France mitovy daholo de donc tsy mitombona mihitsy fa manao an'ny olombelona hodondrombelona ireo olona rehetra zay manao communication d'ohatrany hoe miantso ny famindram-po ny olombelona aiza no amezako anao ny famindram-po ry mamy Ravatomangy saky teny ratsa aiza no amezana anao famindram-po tadidinao ve Roly Mercia natao opération anakefatra opération fa tsy intervention opération anakefatra nisy olona napetraka ao tao amin'ny HGRA tao nisy olona mividinao tao de niantso anao hoe ato le Roly Mercia vo avy nididina bola vo ary amin'ny vrai service soins intensifs satria suite de chirurgie zay nataony fandidina de miantso anao manome baiky hoe avoa izao de zao io olona io de nivoaka le olona vo avy natao opération anakefatra teo ahoana ny fomba hoe ndry andeha hitsetsetranao ny olona tadidinao ve ilay olona niasa tao aminao nangalatra gasoil efa nifona efa niteny hoe ho averiko de ho averiko le gasoil na averiko ny volany zay mihitsy le izy de tsy nanaiky mihitsy ianao fa ozy izy ianao sotroy io gasoil ny kivanao an'le gasoil nangalarinao io zany ianao zany tsy hitako zay maha olombelona anao tsy hitako tsy misy maha olombelona anao na anakiray ary olombelona zao efa mifona mibaboko efa niteny taminao hoe ho averiko efa niteny taminao mifona fanangalatra efa niteny taminao hoe ity ny volana ity ny gasoil de tsy ekehinao fa hoe sotroy io gasoil equivalent nangalarinao io maty le olo inona nataonao tsinitsiny ohatrany hoe nikapokamoka ohatr'izao de si ça ne fait ni chaud ni froid zany ve ny olona mieritreritra hoe andeha hiandrandra ny famindram-pon'olona odry miverina amin'ilay toe-pahasalamana teo izy zany de mamorona zao rehetrarehetra zao satria de hoe eritreretiny hoe bado ny olona rehetrarehetra tsy afaka ami'seo documenté olona tsy niaina tam'izany olona tsy malala ninina de sesefana abobo de manatena sy mandrandra hoe hitsetsetrana reo olona reo odry orangaty enao sady tsy olombelona enao tsy devoly akory fa mbola pire noho ny devoly iza no hitsetranao eo sady indrindrindrindra amin'izao fotoana izao hita mivandravandra be hoe taktika daholo zao zavatra rehetra ataonao zao mba tsy andehanana any amin'ilay fonja vo tonga any ianao de mivoaka miaraka am'le sachena sac poubelle iny olona milliardaire manana milliard de milliard na any Bermude na any am'zay rehetra paradis fiscaux anananao vola sy société daholo de iny sac poubelle sisa nefa ranao de mbola tsy tonga saina ihany
mbola tsy tonga saina ihany anao fa mbola vao hoe andao anao opération de com de atao hoe tena marary mafy tena izao ny mandainga de toute façon za efa mamerina foana mijery midina ohatran'izao io Andriamanitra io zay rehetra ataonao io so de eritreretinao io loha sa mangina io de tsara tsy misy nizaniza mahita de manao zay tianao atao ianao no mijery midina io Andriamanitra io efa manomboka mijinja izay nafafinao ianao zao efa manomboka mijinja izay nafafinao sy ny ekipanao rehetra efa manomboka daholo jereo fa voasambotra tary kodaoda tany tary ilay Rina Rakotomanga vidéo manaraka nanaovantsika an'iny de tsy hoe vidéo manaraka moa nanaovantsika an'iny fa teny kely fotsiny Ramatoa Rina Rakotomanga tadidinao ve ny vavabe anao tamin'ny enao niakatra plateau niaraka tamin'ny Gasikara Fentsofony tamin'izy mbola mpanao gazety émission spéciale mombanao tamin'izany anao mbola mpanolotsaina manokana an'ilay secret du peuple nandeha miafina ary à Dubai ry de ozy izy ianao nantaniny Gasikara ianao momba ny Roly de ozy izy ianao namerina intelo ianao hoe mahazo mandatsa ve izahay fianakavian'ny Roly izahay fianakaviany reo rehetra izay victime ny nataonao tsy itovy fa ambanitsaina ohatranao tsy itovy mihitsy donc izahay tsy teny hoe mahazo mandatsa ve fa izahay miteny fotsiny hoe Ramatoa ministry ny fitsarana Fanirisoa Ernaivo misaotranao tonga tany tandrazana misaotranao nandray io andraikitsy angezabe io ary misaotranao ny tenina zavatsara tsy misy valifaty fa lalàna no ampiarina donc manaraka an'izay mitovy freany isika mitovy amin'izay izy koa izahay tsy ambany saina lohana alika ohatranao izahay ka hoe ianao efa anaty lavaka de iny mbola teneninay hoe mahazo mandatsa ve am'le feonao feona mpivaritranana tsisy ilavana azy iny mihitsy mahazo mandatsa ve izahay tsy anao an'izany fa ozy izahay hoe maherezy faut assumer ny zavatra rehetra izay nataonao zay ny zavatra teneninay fa zay tsy tenenin'izany hoe mahazo mandatsa ve izany efa latsaka kady ianao zao ary matoa ianao latsaka kady dia noho ny zavatra nataonao ihany mitovy amin'izay Imam Ravatomanga latsaka kady noho ny zavatra nataony ireriany io nge re olona efa lazainy efa verimberina ombieny ny ratsy atao ohatra ny boomerang miverina ohatra zao ohatran'le olona mandroro amin'ny tsilany reny iny le roro le reoka mandeha ohatr'izao de mifitetaka eo amin'le olona mandroro ihany izay mihitsy no zava-mitranga amin'izao fotoana izao enao Mamy Ravatomanga nanakevitra sy ny riaria sy ny rearea indrindrindrindra hoe tsy ho tratry ny afaka mandrakizay satria any aminao vola any aminao fahefana de matahotra anao daholo ny olona inona moa ny tenenin'ilay lanto député volaboatra lanto Rakotomanga iny zako voalohany tena petsaka velatsia amin'iny fa iny tena atahorana indrindra rakin'ny Madagasikara nga zay no verinao fa hoe nangina de verinao fa hoe natahotra tokoa ny any zany non matoa izahay nangina dia manao ny zavatra manaja lalàna atrany dossier ireriany nataonay za nangina satria za nahazo menace hoe raha mbola misokatra ihany ny vavanao raha mbola miasa amin'io radio Echo du Capricorne ianao miteny izao rehetrarehetra zao de afindranay any tsy afa ny anadahanao tsy fantatro izy raha efa tantarako zay raha tsy zany no zavatra vitanao zany ankehitriny ianao efa tokony any amponja efa zay no didy vonjimaiky nivoaka hoe any amponja ianao de mamorona indray ianao hoe marary mafy voan'izao de donc zay le olona io zavatra mahazo any Mamy Ravatomanga io dia atao intervention de prévention io natao intervention de prévention io fa satria izy te anosika ilay fotoana andehanany any mifonja gagazo zay amaranako azy de mbola misitona sainareo indray momba n'ilay hoe Natanaela Randriamasy jereo fa voasambotra zao Andriamatoa Randriamasy Natanaela voasambotra i Rina Rakotomanga anisan'ny olona zay niteneninao hoe
tsy ho samborinao mihitsy reny karazan'olo reny na io mamy Ravatomanga izay samborina any Île Maurice io ary anisan'ny olona hoe tsy ho samborinao mihitsy reny fa avela iriaria ny impunité no tena antony fisinao ry vahoaka malagasy mirona amin'io olona io olona dangereux io olona dangereux io ho an'ny firenena iray manontolo mitodika any aminy no amaranako an'ity vidéo ity jereo fa voasambotra Irina Rakotomanga raha ianao zany no filoha teo de tsy voasambotra akory Irina Rakotomanga Lanty Rakotomanga Dina Andriamaoly Razista indrindrindrindra i Mamy Ravatomanga i Rajoel satria zany no fenitra teneninao rehefa hoe lany président ianao amin'ny fifidianana manaraka eo zany re olona zany no ataon'io olona io olona io dia tsy anagadra na iza hoy izy fahavalo-pirenena io fahavalo-ny olona rehetra victime mitovy aminay io fa plus globalement io fahavalo-pirenena jereo tsara zao ny zava-mitranga monsieur Natanaela Randriamasy jereo ny zava-mitranga nahiditra ponja i Irina Rakotomanga miditra any ponja i Ravatomanga maminiaina ina no ataonao andeha indray anao mitovy am'le saika teneninao hoe atao mombany tamin'ny Romivosy tany en détention provisoire tany Londres hoe ampiasany relation be anao ampiasao zao ny relation anao ampiasao de avoay Irina Rakotomanga de avoay i Mamy Ravatomanga avoay i Mamy Ravatomanga ampiasao de hitatsika eo mamorona association mantsony eneo zao any Madagasikara de tsara ho fantatrareo zay rehetra irona ihiditra tsy manan-kevitra ihiditra ao am'izany association zany fa io Natanaela Randriamasy io dia mitsipaka an'izany hoe fanagadrana fametrahana lalàna zany fanagadrana ho an'ireo zay rehetra nambotry firenena izy zany zao raha ny sitrapony no ataony de andeha iantso any asa de iantso any fanirisoherinay izy hoe avoay Irina Rakotomanga fa raha tsy zany io de isy guerre civile ao Madagasikara zany mantsy zany no devise ny olanga io de donc nareo zay irona any amin'ny any azatiny fa zany ny fotom-pisainan'io rehefa tonga filoham-pirenena satria ilatsaka hono izy mantsy izy tena siora be mihitsy eo olany da rehefa tonga filoham-pirenena hono io de tsy anagadrana iza fa raha ohatra hono ka gadraina reo olona reo de isy guerre civile atsoy le ministre vaovao ministre ny fitsarana vaovao de ataovy ny intervention anao fatany anao fakafantatry nareo fakafantatra isika satria tao anatiny ilay fivoriana nataonay ianao no sisika hiditra de ifaniriso herinay vo no niteny anay hoe aleo aloha ampidirina amin'ity fivoriana ity izy io de fantatra hoe inona reny zavatra tiany lazaina de tao anatin'io ianao no nilaza zany tsy zarery ny tao olona efa 12 zay ny tao tamin'ireo olona 12 reo de tsy nisy na anankiray aza tsy nikikika ny teny hoe orangaty fa hoentinao oesy ty firenena ity ny andry ankinanay voalohany am'izao fotoana zao no mampatonga anay miexiste am'izao fotoana zao ny tolona ataonay tam'izao fotoana zao dia hiady amin'ny kolokolo de enao de hiteny hoe za andeha hiantsony relationko any Londres de anafaka ny Romivosy de za rehefa tonga filoham-pirenena amin'ny élection présidentielle eo de za tsy anagatra nizaniza zay ambava homana ampometra fa malagasy manatsaina daholo sika rehetrarehetra tsara ny mampafantatra hoe iza no iza on combat mieux l'ennemi quand on le connaît zay de misaotra tsika rehetrarehetra nanaraka anyity vidéo ity de manome fotoana amin'ny vidéo manaraka indray zay mbola hitohy ao amin'ny ilay série hoe corruption en chaîne zay misaotra indrindra tompoko de mahitany soa daholy tahin'Andriamanitra